Ministre Lilison izay ministre ny aménagement ny territoire hametraka azy. Araka izay didim-panjakana izay novakiany Andriamatoa Préfet de Région ny Boeny teo izay dia nankatoavina tao amin'ny filankevitry ny minisitra ny fametrahana ny lehiben'ny faritra Boeny izay hitantsika eto ankavanana. Noho izany dia atolotra antsika amin'ny fomba ofisialy ary koa atolotra antsika vahoakan'i Boeny amin'ny anaran'ny fitondram-panjakana izay tarihin'ny Président Randrianirina Michaël ary tompon'ny minisitry ny Atitany no nanolotra izany teto fa noho ny adidy izay ataony any toeran-kafa dia ny tenako no misolo toerana azy. Juriste de formation izy io, magistrat financier de premier grade ary efa voatendry eto dia manaiky soamantsara izy amin'ny hanatanteraka ny baiko rehetrarehetra sy ny adidim-panjakana izay hampandroso ny faritra Boeny ary koa vonona tanteraka izy hiara-hiasa amin'ny sampan-draharaham-panjakana rehetrarehetra eto amin'ny faritra Boeny ary mahazo manome toky, mahazo matoky antsika fa lehilahy izay tsy atondro vanjodiana fa dia hampandroso ny faritra Boeny. Tiantsika sa tsy tiantsika? Horakoraka be! Mamantsôlôlô! Tonga dia la musique branche. Andriamatoa Filohan'ny Antenimierampirenena sy ireo mpikambana ao amin'ny Birao maharitra tonga eto. Ianareo Minisitra mpikambana ao amin'ny governemanta, Andriamatoa sy Ramatoa Solombavambahoakan'i Madagasikara, Andriamatoa Lehiben'ny Faritra, Andriamatoa Préfet sy ireo Chef de District, Andriamatoa sy Ramatoa Manampahefana sivily sy miaramila isan-tsokajiny, araka ny laharam-boninahitra sy haja tandrify anareo avy. Ianareo olom-boafidy sy ray aman-dreny. Tompokolahy sy tompokovavy, faly sy ravoravo izahay eto amin'ny kaominina ambonivohitry ny Mahajanga mandray anareo tonga manatrika izao fotoana manan-danja izao, indrindra ny fahatongavanareo Andriamatoa Filohan'ny Fanavaozana ny Repoblikan'i Madagasikara, Kolonely Randrianirina Michaël. Asio tehaka! Arahaba tongasoa eto Mahajanga, izay tanàna mahay mandray vahiny, tanàna mivelatra ary tanàna miezaka hatrany ho ivon'ny fampandrosoana eto amin'ny faritra avaratra andrefan'i Madagasikara. Izao lanonana fametrahana samboadin'ny solombavambahoaka izao dia fotoana manamarika ny fanoloran-tena sy ny adidy iantsorohan'ireo olom-boafidy eo anatrehan'ny vahoaka sy ny firenena. Manamafy ny firaisankina sy ny fiaraha-mientana eo amin'ireo andrim-panjakana samihafa ny fihaonana tahaka izao, ka manaporofo fa rehefa miray hina sy mifampitsinjo isika dia afaka mitondra fandrosoana ho an'ny firenena iray manontolo. Raha ny eto Mahajanga manokana Andriamatoa Filoha dia efa tsy misy intsony ny disadisa ara-politika. Efa mifandray tsara ary vonona hifanolo-kevitra sy hifanome tanana ireo manam-pahefana isan'ambaratongony isan'ambaratongany eo ambany fitarihan'ny Vepan Afakandro Christian, ny solombavambahoaka, ny préfet, ny lehiben'ny faritra ary ny ben'ny tanàna. Koa mahazo matoky ianareo fa hitondra vokatsoa bebe kokoa eo amin'ny fampandrosoana an'i Mahajanga izany fiaraha-miasa izany. Koa amin'izao fahatongavanareo eto Mahajanga izao dia manantena ihany koa izay fa hitondra rivo-baovao sy fanamafisana ny fiaraha-miasa amin'ny fanatanterahina ireo vina sy tetika fampandrosoana ho an'ny vahoaka. Farany, amin'ny anaran'ny kaominina ambonivohitry ny Mahajanga sy ny vahoakan'i Mahajanga manontolo, Dia averiko indray ny fandraisana anareo am-pitiavana sy am-panajana. Mirary fahombiazana feno amin'izao lanonana izao. Mankasitraka tompokolahy, misaotra tompokovavy.